miarabantsika rehetra ny tokantrano tonga soa atao anatin'ny fampahalambavao dia manasanao ampitiavana indray anaraka izany hatramin'ny farany tonga tany vianina omaly ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina mitarika ny délégation malagasy ankoatra ny fionany amin'ny sampandrarano firenena mikambana ho an'ny fampiroboroboana ny indostria na ny ONUD dia anamarika ity dia ny filoham-pirenena any vianina ity ny anolorana azy ny amboaran'ny champion de l'industrialisation tenany izay ho tontosainany izy mao avy izao any an-toerana iba an-toerana anatin'ireo fionana toerana raha teo ny momba ny fampiroboroboana ny taozava-bavety sy ny fanatrarana ny fizakantena ara-tsakafo an'ny Madagasikara. Fa fanosorapotaka ny filoha lazaina fa mpanao trafika malotona volamena famoahana an-tsary singa taratasy ahitana mari-pahafantarana tsy azo avoaka na mise en danger ny olom-panjakana ambony miteraka ambana ho an'ny tenany sy ny dizay ataony fanambana orinasy fanalambaraka ireo ny vesatra miandro rehetra nanaparitaka sy nizary ireo sary mirakitra ny etikety bagage ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tany anaty tambazotra Facebook izay nandray ny zotra mpiara-manidina mampitoy an'i La Frantsa sy Madagasikara ny 6 aogositra lasa teo hatraiza marina ny fetra ny fahalalana sa mbola sy tonga saina amin'izany ny rehetra fanontaniana mipetraka izay mbarantsika hatrany andindiny. Niparitaka tanaty tambazotra Facebook ny mikasika ny tag bagage ny filoham-pirenena izay nisy naka sary antsokosoko ary raikitra ny fanosorapotaka sy nisy teny miampy fanaratsiana sy fanarabiana rehetra mikasika ny diany sy ny lanjany entina nentiny. Ny fivoahany singa taratasy tohitony dia voararany lalàna enjana ny sazy akoatra ny figerana sy fandovana onitra dia miatra amin'izay tratra amin'izany ny tsy fahafahana miasa eo anivon'ny orinasa pitaterana rabakabaka sy ny sehatra misy fikarakarana taratasy manokana na aiza na aiza intsony. Izay ilalazaina hoe tsy tafiditra n'aiza n'aiza rehefa mivoaka ny figadrana fa dia mirindrina tanteraka amin'izy ireny ny varavara ny sehatra mikirakira taratasy saropady. Nanao fanadihadiana izay omaly niaraka amin'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny orinasa Madagascar Airlines MGH ary ny Ravinala Airport. Ka toy izao ny fanazavana mikasika ny dian'ny filoha sy ny entana nentiny izay niteraka resabe. Zay tafidiny iarahana omaly dia nandalo teto amin'ny comptoir enregistrement teto daholo ny délégation présidentielle mariana fa misy délégation hafa akoatran'izy menakavy izay niraisina teto amin'ny comptoir teto daholo dia ny entan'izy rehetra dia nentina nandalo teto daholo dia mipasy any ambadika any amin'ny scanner rehetrarehetra any alohan'ny azonany roaplanina nandalo teto daholo ny entan'ny famille présidentielle rehetra tato teto ery zareo no niraisina. Tompoko zany no agent enregistré ny famille présidentielle andeha ho an'ny Paris Charles de Gaulle omaly 9 août tamin'ny MD 050 nanaovana enregistrement nampidirana amin'ny bagage voalohany hatramin'ny bagage fahaefatra nampidiry tamin'ny anaran'ny président. Voalohany indrindra aloha ny bagage nampidiriko une pièce de 27 kg izy manana droit 32 kg napiditra indray fandrony deuxième bagage 27 kg zany hoe manome 54 kg ny totalany micumule les poids zany hoe 27 kg ny voalohany dia napiditra bagage fandrony koa 27 kg ça fait 54 kg ny totalany napiditra indray troisième pièce zany hoe ty troisième pièce mahatonga an'ity hoe 54 kg ty 27 kg plus 27 kg 54 napiditra bagage an'le point le troisième pièce quoi 17 kg le izy ça fait 27 plus 27 plus 17 kg ça fait 71 kg. Ny manaraka indray bagage fahaefatra ty ny bagage fahaefatra 4e bagage ny dikan'io ny total ny bagage teo ambany ray roa telo zany hoe ty ambadika ty 71 kg dia averiny ty ambony ty any le izy ty rehefa napiditra ny 4e bagage koa mazava ho azy fa 71 kg le teo aloha dia napiditra 8 kg indray name 79 kg mazava ho azy fa raha ohatra ka hoe 4 sur 79 na 3 sur 71 no poitra eo amin'ilay talon de bagage dia normal be zay satria micumule les poids rehetra teo aloha azo amin'ny poids farany atao anatin'ny système. Misokatra ankehitriny ny fanadihadiana rehetra
ary eno naparitaka ilay sary anaty tambazotra dia hiaran'izany fanadihadiana izany ihany koa satria raha araka ny voalazany lalàna manan-kery dia samy tompona andraikitra avokoa na ny naka ny sary na ny namoaka ny sary na ny nanaparitaka izany teny anivon'ny tambazotra sosialy. Misy fetrany hatraizany fanajana ny lalàna sy ny fahalalahana eto Madagasikara ary inona ny tena tanjona amin'ny fanaparitahana izany manerana ny Facebook. Ny anosom-potaka ny flo ka iantefatrany amin'ny mety ho fifofona ny ainy ve? Ny animba ireo orinasa mpitatitra sy mpikirakira ny eny amin'ny seranam-piaramanidina ve? Sady entan'ny fanenjehana politika tsy misy fetrany ka dia manono foana sy mitady ny fomba rehetra animbana ny filoham-pirenena ka dia mefara amin'ny famoahana ny zavatra tsy azo avoaka toy izao. Zavatra ninina natao izy raha ny fijery. Aiza, inona ny tena tiany aviana? Inona ny tian'ilay mpanoratra tao? Mampieritreritra ny fampiasantsika ny fahalalahana izay zo fototra voafaritra lalam-panorenana saingy zimbazimbainy izany zo izany entina nombana ny hafa. Kanefa raha ampiarina ny lalàna dia hitaka izany izo no zimbazimbainy izany indray rehefa voaenjika araky ny lalàna. Tena zakantsika ve izany ilay fahalalahana? Na izany na tsy izany dia hitory ny orinasa Madagascar Airlines ary mitaky ny ampiarina ny lalàna velona raha ny fantatra. Izay mikasika ny fa dia ho taterina aminao atao anatin'ny fampahalambavao hatramo indra raha fanosorapotaka ny flo lazaina fampanao trafikana volamena. Eo ambavao tsy fandrem-pahalemana kosa indray dahalo iray namany Arisy izay nandoro olona velona misy 3 taona ambolo tarakely Ankasibe no lavo mibalana zandary avy eo amin'ny kompania Merina Centrale io maraina io tokony tamin'ny 10 mora. Tratra ihany koa mpimasy ny olona roa hafa izay ndraitsy mba konga tamin'ny Arisy tamin'ny rendrara Ankasibe ireny. Hatreto tsy mbola hita misy any Arisy izay tena mbola hifampikaroan'ny zandary. Ny andindin'izay rahantsika misitra andrianasa. Marainy vao nangiran-dratsy no lavon'ny balan'ny zandary tao analaroan'ny Zorobe ny dahalo iray izay fantatra fa ny ray petsapetsa tamin'ny Arisy. Arisy izay dahalo isan'ny atodonikotroka ilay fandoroana olona velona misy 3 tao ambolo tarakely Ankasibe ny 7 Jolay lasa teo. Nahazo angom-baovao ireo zandary fa misy jiolahy iray atao hoe Randriamady Iadjasoa antsoina hoe Liadza tanàna ankavanan'ny Arisy no miaodiaody sy nanao fandrahonana ireo mponina tao Amboasary any Zorobe. Raha vao nahare izany ny zandary tao amin'ny kompania Merina Centrale dia tonga avy hatrany taorin'izay nivaky nandositra i Liadza sady nitifitra avy hatrany ka nifanenjehan'ny zandary. Tao anatin'ny kizo iray antsoina hoe Amboasary Ambohimangajafy izy no niafina ary nanohy nitifitra hatrany. Namaly tifitra ihany koa ny zandary ka lavy tamin'izany i Liadza androany tokony ho tamin'ny 10 sasany maraina. Rehefa natao ny fizavanandrazana tratra teny aminy basy vita gasy nampiasainy sy ny sabatra iray ary bala iray efa nipoaka. Raha araky ny fitantaran'ireo fokon'olona any an-toerana i Liadza dia mpanao fakanan-keriny sy mpangala-tromby ary tamin'ny taona 2024 izy no nivoaka ny fonja noho ny rara fakanan-keriny miaro abibiana. Izao kosa arsika dia anaraka ny publi reportage mahakasika ny tetika saria sy ny tarif Optima Business eo anivon'ny orinasa Jirama Araory. Atsoiny ireo mponina voakasika ny tetikasa fanamboarana pilona Jirama fa isy fivoriana atao ao amin'ny birao ny komina Antananarivo renivohitra, Akadikely Ilafy, Ambotrimanjaka, Akadimanga, Ambavahitokana, Itaosy, Ampitatafika, Soavina, Fiombonana manomboka amin'ny alarobia 10 Aogositra 2024 avy izao anomezam-panazavana momba ny fandaminana ny amin'ny fifindrana sy ny fialana amin'ireo toerana voakasika. Ny daty sy ny ora fivoriana isa-pokotany dia voalaza eny amin'ny peta-drindrina amin'ny birao fokotany sy ny commune. Raha mila fanazavana fanampiny dia atsoiny cabinet ECR 034 02 613 48 misaotra tompoko. Filazana Optima Business. Ilazana isika mpanjifa Jirama izay voakasiky ny Optima Business zany hoe ireo mpandraharaha, orinasa lehibe sy industrie, mpanjifa haute tension sy moyenne tension, mpanjifa basse tension mihoatra ny PS 4.4 kW mba ho tonga anantona ny masoivo Jirama misy azy avy na anantona ireto toerana ireto fa misy ny fandraisana antarana manokana antsika mikasika ity tolotra vaovao ity. Ho an'ireo izay sahan'ny ny masoivo Ambodomita kosa dia mba anantona ny commune Talatamaty ary ho an'ireo izay sahan'ny ny masoivo Analamahitsy anantona ny commune Sabotsina Mehana ny zoma 12 Aogositra 2024
amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 4 ento miaraka amin'izany ny faktura farany mikaratra nifa sy statistika ny jirama dia mankasitraka antsika mpanjifatrany eo amin'ny vaovao fiainam-pirenena kosa indray fantatra nandritra ny filan-kevitry ny minisitra omaly ireo mpikambana 7 andrafitra ny filan-kevy pitantana ny fond souverain malagasy roa amin'ireo mpikambana no tendren'ny fiadidian'ny repoblika ray avy amin'ny primature ary 4 kosa avy amin'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola Ruth Christelle Rakotovalala. Araka ny 140 ao amin'ny lalàna 124 tsipika aotra 4 tamin'ny 7 septambra 124 mifehy ny fananganana ny fond souverain malagasy dia didim-panjakana raisin'ny filakevitry minisitra no anendrena ny mpikambana ao filakevy pitantanana. Rasolondray Betsiresy manana mari-pahaizana MBA amin'ny fitantanam-bola sy ny profesora Razafy Manjato manana mari-pahaizana 3e cycle 7e tao Canada no notendreny ny fiadidinan'ny Repoblika. Kalo Narcisse manana mari-pahaizana master amin'ny fitantanana orinasa kosa no notendreny ny primature. Ramana Panoarana Andry Velomiadana Bearsan, expert comptable sady secrétaire général eo anivon'ny ministère toekarena sy fitantanam-bola. Razafin-drakoto Rivoniana José, magistrat. Ranefson Mialy Andriane, efa nitatana ny Banque de développement des fonds Comores. Rabar John Francis Christian manana mari-pahaizana amin'ny fitantanam-bola kosa no notendreny avao ministère toekarena sy fitantanam-bola andrafitra izany filakevy pitantanan'ny fond souverain malagasy izany. Raha tsy aivina dia antony nananganana ny FSM ny famatsiana ireo tetikasa fampandrosoana lahara-pahameana mifandraika amin'ny politika ankapobeny fanjakana. Ampiasaina ihany koa io tahirim-bola io amin'ireo tetikasa stratégique entina amoronana asa. Vola mandidina ny 10 miliara ariary no reny vola apetraka ao. Fa foana nanomboka androany ny fanaovana fitiliana TDR ny ampahatongavana ny seranam-piaramanidina Ivato aseny amin'ny seranam-piaramanidina rehetra any amin'ny fatra tsy misy intsony ihany koa ny fanaovana fitiliana PCR eny am-piangana amin'ny seranam-piaramanidina avy any ivelany raha nitatry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ampitombo ireo mpandeha ho tonga eto amintsika ahafahana manarina ny sehatry ny fizahan-tany io fanapahan-kevitra io izay ndraisin'ny fitondram-panjakana io ireo mpisehatra amin'ny fizahan-tany androany fandresena miray eo amin'ny sariny Yves Chanel. Raha tokana apetraka ny 30 martsa teo ny tsy maintsy hanaovan'ny mpandeha tonga avy any ivelany rehetra fitiliana TDR antigénique amin'ny Covid-19 eo ampatongavana ny seranam-piaramanidina nanomboka androany tsy takina amin'ireo mpandeha rehetra avy any ivelany tsono ny fanaovana izany. Tsy misy tsono ihany koa ny fanaovana fitiliana PCR ny ampiangana amin'ny seranam-piaramanidina avy any ivelany. Ny fahitana fefanienana antotanisa amin'ny Covid-19 tato anatin'ny 4 herinandro no antony nandraisan'izay fanapahan-kevitra izay tao anatin'ny filan-kevitra ny minisitra Omaly. Hitondra tombontsoa-goavana amin'ny sehatra ny fizahan-tany io fanapahan-kevitra io raha no amafisa mipandraraha amin'ny fizahan-tany tompona andraikitra amin'ny trano fandraisam-bahiny indray androany. Ny hotely sy ny trano fandraisam-bahiny dia tena zava-dehibe ho anay ny fanapahan-kevitra moa zany niraisin'ny filohan'ny repoblika hoe foana amin'izay le fanaovana test ho an'ny mpandeha rehetra tonga eto Madagasikara zany miverina amin'izay tsika zany amin'ny famerenana ny ara-toekarenana ny relance économique moa zany dia ho anay aty amin'ny sehatry ny fizahan-tany dia vaovao lehibe ho anay le izy satria mampitombo ny isan'ny olona zany tonga mivahiny sy mampiakatra ihany koa ny karazana chiffre d'affaires amin'ny hotely mampiodina indray zany ara-économique aty amin'ity sehatry ny fizahan-tany ity. 7,7 alina ireo mpandeha avy any ivelany tonga teto Madagasikara ny voalohany volana janoary 2024 hatramin'ny 7 jolay 2024 raha ny antotanisa vonjimaika avy amin'ny ministera ny fizahan-tany. 8,7 isanjato ny tsipony eto ka 20,4 isanjato ny teratany frantsay, 2,5 isanjato italiana, 3,7 isanjato avao Maurice, 2,7 taona hatramin'ny 80 taona ny salan-taonan'izy ireo. 2,7 isanjato ny tonga eto noho ny resaka fizahan-tany ary efa nisy fiantraikany tamin'ireo mpandraraha ara-pizahan-tany zany.
zarazaina fa ny niverina tsikelikely ihany koa zany a ny tany fidiran'ny touriste ny mpizahan-tany a teto Madagasikara ho anay amin'ny sehatry ny fizahan-tany sehatry ny trano fandraisam-bahiny eto Antananarivo dia azo lazaina hoe hatrany amin'ny 520 isan-jato tany ho any a ny tany taux d'occupation ny trano fandraisam-bahiny teto toerana. Tao anatin'izany tsy maintsy niezaka moa zany zay a manome foana ny tolotra ny kalitao a dia eo ihany koa ny rapport qualité prix tao anatin'izay niezaka izay zany a ao anatin'le stratégie napetraka fiverenana amin'ny relance économique nanome tolotra ahafahany rehetra misitraka an'izany hoe ndaontsika ho any amin'ny restaurant, ndaontsika mandeha any amin'ny trano fandraisam-bahiny. Ny tapany avaratry Madagasikara ny tena be mpisafidy indrindra amin'ireo mpizahan-tany tonga eto. Mialohan'izy ireo mihazo ny faritra nefa mitsidika ny eto an-drenivohitra ireo mpizahan-tany ireo raha fanazavana ihany. Ho famarana ny fanavaozana ny lalàna ampifeny arenakibon'ny tany dia sy ny fankakevitra momba izany ho tanterana ny herinandro avy izao ny amin'ny MBC Ivato ka iantsoa ministera tompony andraikitra ireo mpiantsehatra rehetra. Tanjona anatin'izany ny hanatsarana ny rafitra sy ny fitantanana ny sehatry ny arenakibon'ny tany mba hitondra voka-tsoa sy fampandrosoana ho an'ny firenena. Rots Christelle Trano. Taorian'ny fandrafetan'ireo votoatin'ny lehibe andrafitra ny lalàna ampifeny arenakibon'ny tany dia iroso amin'ny fankakevitra avy amin'ireo mpiantsehatra sy ireo fiarahamonim-pirenena ny ministera ny arenakibon'ny tany sy ny loharanokarena stratejika mialoha ny androsoana izany lalàna izany eny anivy ny filakevitry ny ministra sy ny antenimiera Rotonta. Anomboka ny talata 10 aogositra izao eny amin'ny MBC Ivato izany ka anasana ireo tompony andraikitra ambony. Ny 17 aogositra kosa dia ireo fitalehavam-pasitra sy fitalehavan ny rasa-pasitra ny arenakibon'ny tany sy ny loharanokarena stratejika manerana nosy. Ny 18 aogositra no iainona ireo mpitrandraka madinika, mpivarotra ary mpividy arenakibon'ny tany sy ireo sandika. Ary ny zoma fa 17 aogositra dia anjaran'ireo mpitrandraka lehibe, mpivarotra volamena. Ny 20 aogositra kosa no anjaran'ny fiarahamonim-pirenena ary ireo geologa. Tanjona anatin'izao moa ny hanatsarana ny rafitra sy ny fitantanana ny sehatry ny arenakibon'ny tany. Tsy maintsy asiana fanavaozana sy ny fanadiovana ny sehatra fandrarana ny lavanila ary tsy maintsy hotosaina hatramin'ny farany izany ho ministra ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra Edgar Zafindravà androany atetsy amin'ny birao Antetsy Amboda. Nitondra fanazavana momba ny tsenan'ny lavanila amin'ity taom-piotazana 2020 sy 2021 ity ny tenany fa eo ihany koa ny fahazon-dalana na ny agrément amin'ny fanondranana lavanila any ivelany. Fenina Kotorsolo eo amin'ny sariny Zara Randrianso. Ny 20 hatramin'ny 5 isan-jaton'ireo lavanila vokariny eto amintsika dia avy ao amin'ny faritra Tava avokoa ka ny 10 hatramin'ny 12 isan-jato amin'izay ihany no lavanila maitso. Mamokatra lavanila maitso ray alina taona isa-taona Madagasikara ary ny 1000 taona amin'izany no amidiny tantsaha, ny ambiny kosa karakarain'izy ireo, izay vao amidiny. Ao anatin'ny fanavaozana sy ny fanovanatra ny fotony ny tsenan'ny lavanila ataon'ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana ny famerana ny vidin'ny farany amaliny lavanila maitso ho 5,7 ariary tamin'ity taom-piotazana 2020 ity ary efa saika manaja io fetramidy farany ambany eo avokoa ny tany amin'ireo tsena voahomana rehetra satria dia ny 20 isan-jaton'ireo lavanila maitso namidy tany amin'ireo toeran-dreny no lafo tamin'ny vidiny 5,7 ariary izay raha ny fanazavana. Eo amin'ny 700 taona ny lavanila maitso nandeha tamin'ny reny hoe atao hoe marché contrôlé. Tanimana tsara misy zany le tsena voahomana mihitsy misy 720 nisan'ny tsena voahomana amin'ny faritra any amin'ny faritra Sava iny dia elazaiko teo atao anatin'ireo tsena 720 reo amin'ny tsena amin'ny marché contrôlé dia eo amin'ny 50 amin'ny 700 taona zany 950 taona io ny lavanila maitso namidy. Eto koa dia sahako milaza amintsika fa ireo vanila maitso rehetra namidy tamin'ny marché contrôlé io dia 75,000 ariary na hoe 10,7 ariary ny kilao. Tsisy latsaka fa mihoatra an'izay tsy fera tanty tonty vao tena hoe nanaraka atsaka ny sendavany anio famaritany lavanila maitsotsika.
20 sy 900 ireo fangatahana fahazondalana anondrana lavanilina voaray teny anivon'ny ministera tamin'ity taona 2024 ity ka ny 7 amin'ireo fangatahana dia fanavaozana raha fangatahana vaovao ny 5 amin'izao 90 tamin'ireo orinasa efa nanondrana lavanilina teo alohany na feno ny antota taratasiny ary tsy nahazo fanamarinana fampiodiana vola vahiny vidiny lavanilana naondrana nefa ny 20 tamin'izy ireo nanamafy ny minisitra arak'izany fa ireo mafeno ny fepetra ihany no afaka misitraka ny fahazondalana anondrana na ny agrément izay amin'ireo 90 lazaiko teo hoe manao renouvellement reo moa zany a dia fa tonga dia azo ny ministèran'ny commerce ny androany fa ny andry an'izao fionatsika zao a dia azo tonga dia amena agrément ireo 90 reo fa zao kosa amena antsika ny taremarika 70 ihany tompoko nahazo ny taratasy avy any amin'ny Finex ino moa zany avy any amin'ny Finex zany nahazo ny attestation ny anarana zay avy any amin'ny Finex zany dia miteny hoe ozony any amin'ny Finex hoe reo olona reo dia nanao rapatriement na devise vita soma tsara ve tompoko eny tompoko reo 70 reo ary 20 tompoko mbola tsy navita ny rapatriement devise hatramin'ny farany dia tsy mahazo agrément zay le hoe fanarahana fepetra isan'ny fikaonandoha miaraka amin'ireo mpandrara-panondrana lavanilina ireo any an-talama ity herinandro ity ijerena sy ametrahana ny paikady ahafahana miaro ny toeran'ny vokatra lavanilina malagasy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena miaraka amin'ny ministera tompon'andraikitra raha ny fanazavana trany miroso ny asa fampidirana rano sy ny fanamboarana trano fidiovana ny Antsahatanteraka commune ambanivohitra Andranomanelatra distrika Antsirabe faharoa hanaovana ny famaranana JMJ Mada andian'ny 14 septambra ho avy izao efa vita ny forage roa vaovao manampy ny iray efa nisy teo aloha anapariana ny rano any an-toerana nanteraka fidina ny fotony ary atao Antsahatanteraka izay toerana anaovana ny JMJ Mada andian'ny 10 ny ministry ny rano ny fanadiovana ny sainko ny fitsirihana ny lafiny teknika amin'ny fampisitrihana ny rano ireo mpizaika ho avy mandritra io andia amin'ny 10 io miaro volatsiferina sy Jameson Randrianarmana maro ny toerana asiana popin-drano eto Antsahatanteraka izay toerana anaovana ny famaranana ny andia amin'ny 10 amin'ny JMJ izy koa ny trano fidiovana petraka izay ahitana trano fivoahana ho an'ny lasin'ny vavy fanasana tanana ka ankoatry ny ao Antsahatanteraka dia asiana toy izany avokoa amin'ny toerana misy enina manerana ny tanàna makasika ny lafin'ny rano ny fanadiovana sy ny fidiovana izay atao hoe fanomanana iray isan'ny goavana ihany koa dia rahantsika mahita zao zany ny fandavahana ny rano ahafana maka ny rano ambany tany antsoina hoe forage anankiray anapina ireo izay efa misy eto amin'ity toerana ity ahafahana mamatsy ny rano ilaina na amin'ny fidiovana na ny rano fisotro madio ho an'ny mpizaika dia nanatanteraka zao fidininy fotony zao mba ahafahana manamarina ny lafin'ny ara-teknika na amin'ny abetsahan'ny rano na amin'ny atsarany rano na amin'ny fisotroan'ny asa mba ahafahana zany mahazo antoka tanteraka ny fahatombana ny fikarakarana zay ankoatr'izay notsirian'ny ministra tompon'andraikitra ihany koa ny fenitry ny fanadiovana sy ny fidiovana amin'ny toerana amaranana ny JMJ Mada andia amin'ny 10 mpizaika manodidina ny 2 alina sy iray hetsisa no fantatra fa ho avy ka misy ny paikady apetraka mahakasika ny toeram-pivoahana mahatratra 700 arak'izany ny toeram-pivoahana apetraka ao an-toerana ao anatin'ny fijerenan'ny fenitry ny fanadiovana sy ny fidiovana eto amin'ny toerana amaranana ny JMJ ity izay ambarako fanomanana dia misaika 2 alina sy iray hetsy eo no eto amin'ity toerana ity izany dia napetraka ny paikady amin'ny toeram-pivoahana maromaro zany eo ny atao hoe bebe mainka eo ihany koa maritra fa ny azo antoka dia ny fanarahana ny fenitra mandritra ny fanamboarana ny toeram-pivoahana zany sy ny fanakatonana izany rehefa vita zany ny ilana izy ireo amin'ny ankapobeny dia eo amin'ny 700 isa eo zany toeram-pivoahana izany ary efa rindra arak'izay ny fitantanana azy na eo amin'ny lafiny ara-tontolo iainana na eo amin'ny lafiny ara-piarahamonina mbola anatin'ny fanamboarana tanteraka ny fotodrafitrasa-pidiovana ireo teknisianina ankehitriny tanjona ny ahafahana manaja sy mampanaja ny fanadiovana sy ny fidiovana ho any rehetra mandritra io hetsika goavana ifampitaona ny tanora katolika manerana Madagasikara io
ny farana tamin'ny fitsidiana petit séminaire mandany resaka izay toerana anaovana ny fanombohan'ny GMJMATA ho an'ny 3 aogositra ho avy izao kosa ny fitsidiana nataon'ny ministry ny rano teto vakina karatra androany. eo amin'ny vaovao ara-koltoraly kosa indray iverina eto Madagasikara dajo mpanakanto frantsay malaza iraisam-pirenena ary anao seo tsy mikanjam-bary mamasina ny 20 ny volana oktobra ho avy izao hiavaka ny amin'ny fotoana satria tsy tony tamin'ny taona 2024 fa hiaraka amin'ireo mpitendry izany hoe ny tarika dajo feno no avy eto Madagasikara nampanantena ihany koa mikarakara fa homendrika sita amin'ireo seo iraisam-pirenena no atolotra dajo ny vidim-pirenena ihany koa dia natao mirary zakany sokajy-pahefa amin'ny vidiny rehetra sa Sylvain eo amin'ny sary misetra Andrianambo. 14 oktobra manomboka amin'ny enin'orarivo io ny fotoana ifanomezan'ny mpanakanto frantsay dajo amin'ireo mpankafy eto Madagasikara hiarahana amin'ireo indreo hirana ampalaza azy hatramin'izay sy ireo vokatra vaovao etsy amin'ny kianjan'ny bare Mahamasina. Sangany tokoa satria io no isantarana ny kianjan'ny bare amina seo iraisam-pirenena. Tsy izay ihany fa hiavaka ihany koa ny hetsika. Dajo va venir en live avec ses musiciens, chose qu'on n'a pas pu faire quand on était venu en 2019. On avait fait le Palais des Sports. Là, ça va vraiment être un vrai spectacle, un vrai show, comme il a l'habitude de faire. Il est très content de revenir à Madagascar. Quand je lui ai appris la nouvelle qu'on va refaire un show à Madagascar, il était tout excité. Raha fandaminan'ny mpikarakara izay teratany malagasy na agent an-dajo sy ireo mpiray ombina antoka aminy dia hisantatra ny hetsika ireo mpanakanto malagasy. Natao ihany koa zakany fahefa mividiny rehetra ny tapakila amin'ny fotoana io. Vous avez donc Tribune Supérieure qui a 20 000 arias. Vous avez ensuite tout ce qui est fan zone qui a 50 000 arias. Vous avez le VIP qui a 100 000 arias et le VIP à 200 000 arias. Et Silver Gold qui a 60 000 arias. On organise un spectacle aussi juste après des artistes malgaches. Et le show, ça ressemblera un peu à un halftime show du Super Bowl avec des danseurs, des musiciens locaux. Et afin de promouvoir vraiment l'art malgache et la culture malgache avec un niveau international, avec des effets spéciaux internationaux. Et donc voilà. La première partie du concert, donc, ce sera animé par un DJ. Donc ce sera DJ Seb qui sera aussi en première partie. Il y aura aussi des artistes locaux. On annoncera les noms d'ici la semaine prochaine. Et après en deuxième partie, donc ce sera le concert de Dajo qui sera à partir de 20h. Raha ny fantatra tsy ny kianja manontolo no ampiasaina fa seza miisa 507 sy iray alina. Manaja bokona andraikitra ihany koa i Dajo ka tsy ampiasa ny bozaka amin'ny kianja. Ny tapakila amin'ny hetsika izay efa manomboka ny fanjifana azy amin'izao fotoana ary raha ny VIP manokana efa vidy sahady sisa ireo toerana. Amin'ny alalan'ny trano Kalatike Place no ahafahana manao izany raha ny fanazavana avy amin'ny mpikarakara. Fahombiazana kosa no azon'ny malagasy nandritra ny fifanana lalao échec teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izay mitanterahana tany Inde izay ny farana moa amin'ny ity farany herinandro ity. Ankoatra ny fitsondrotana teo amin'ny laharana raha mihoatra tamin'ny fifanana farany mantsy dia niakatra ny laharam-boninahitry ny mpilalao malagasy. Zerandriamaro. Naharitra herinandro ary ny farana ny talata 9 aogositra teo ny Olympiade internationale andiany faefatra amby efapolo natao tany China tany Inde. Firenena 720 amin'ny zato maneran-tany no nandray anjara tamin'izany ka nanana solotena teo amin'ny ekipa lasivavy i Madagasikara. Nisy mpilalao 4 avy no nandray anjara tamin'ity. Fiodinana 12 ho an'ny lehilahy no natao ary 9 kosa ho an'ny ekipa vehivavy ka vokatra tsara no azon'ny Madagasikara satria niakatra fa 7/70 tamin'ny firenena 720 isika ho an'ny sokajy lehilahy raha toka teo amin'ny laharana 720 kosa teo aloha. Ho an'ny sokajy vehivavy indray dia laharana 220 no nisy an'ny Madagasikara. Nampiavaka ity fifaninanana iraisam-pirenena ity ny nahazon'ny mpilalao malagasy 3 mirahalahy laharam-boninahitra vaovao indray dia ny candidat maître ho an'ny Razanatra Kotoaro Sotoavina sy Rakotomar Ravidilanina. I Rakotomar kosa indray dia niakatra ho grand maître. Ny ekipany Ouzbekistan no nahazo ny voalohany tamin'ity fifaninanana iraisam-pirenena izay natao tany China Inde ity ho an'ny sokajy lehilahy raha ny ekipany Ukraine kosa no nibatany fandresena teo amin'ny vehivavy.
manomboka eto kosa dia ny vaovao ara-panatanjahantena no andeha arahantsika ao anatin'ny fiadinan'ny amboaran'ny CAF na ny Confédération africaine taranjabola kitra efa vonona amin'ny fiatrehana ny lalao mandroa sy fanandrinana amin'ny ekipan'ny Public hors département de football club Bamenda atao any Cameroun ny fasivy hatramin'ny faha 1 volana septambra ho avy izao ny ekipan'ny LGCO plus na izany aza nefa dia miantso antolo-tanany rehetra eo anivon'ny entimanana hiatrehana izany indrindra avy amin'ny fanjakana ny club. Felana Rakotorsolo sy Yves Chanel. Fantatra tao aorian'ny atsapaka natao tany Leclerc ny alatsinainy teo fa ny ekipan'ny PUAD Bamenda ny Cameroun no ifandona amin'ny ekipan'ny LGCO plus mandritra ny fedina ny amboaran'ny CAF eo amin'ny taranja baolina kitra totosaina tsy doala Cameroun ny 7 volana septambra ho avy izao. Ny PUAD Social FC Bamenda ny Cameroun izay isan'ny ekipa sangana ety amin'ny continent africaine ary efa nandrobaka ny tompon-dakan'ny Cameroun ny taona 2024. Efa nandray anjara tamin'ny fedina ny amboaran'ny CAF ny taona 2024 ihany koa ity ekipa ity saingy azo resena tsara. Vonona ifandona amin'ity ekipa ity ny ekipan'ny LGCO plus arak'izany saingy eo ampitsopitso ny ara-teknika sisa ny mila fanamafisana. Atsika fa ny LGCO plus sy ny CFFA no manao an'ireo faninanandreo atsika malagasy ho an'ny LGCO plus moa arak'izay maha hoe filoha amboninahitra ny tena zay dia ao anatin'ny fanomanana ry zareo amin'izao fotoana izao ary voalaza tamin'ny fanontaniana ireo teo ny hoe misy koa ve ireo ankizy izay anatevina ny LGCO plus angambany zany tokony ho atao satria amin'izao fotoana izao dia hitantsika fa ireo club rehetra izay any ivelan'ireo dia maka ankizy anatevina n'ilay club mahatonga ny reny ataontsika hoe reny club matanjaka reny dia manao an'izay daholo ary tokony ataontsika malagasy mino fa ny LGCO plus dia anaraka an'izay fangalana joueur izay hita hoe tokony anatevina ny LGCO plus zay. Saika olana rehefa matetiky tranga mazana ny tsy fandehanan'ny ekipa malagasy miatrika ireo fifaninanana afrikanina noho ny olana eo amin'ny entimanana. Miantso amin'ny fanohanany rehetra amin'ny fiarovana ny voninahim-pirenena ny Cameroun noho izany ny club. Mino fa ny filoham-pirenena izay fantatsika fa ao anatin'ny fanatanjahantena ao anatin'ny ihany koa ny fanosehana ny tanora satria dia hitantsika fa misehatra amin'izany ny filoham-pirenena mino fa tsy tsaza-potsiny ny fitondram-panjakana fa anao anampy arak'izay tratra an'ireo club anankiroa ireo eto dia misarika n'andray matofoloha satria fantatra fa filoham-pirenena tia fanatanjahantena indrindra ny baolina kitra dia anampy dehibe an'ireo club ireo mba tsy hisy intsony ilay hoe rehefa tonga ny fotoana dia hoe andeha tsy andeha fa mba tena ho an'ny ataontsika hoe ho an'ny firenena iray manontolo ary tsy ny filoham-pirenena ihany fa ho antsika malagasy rehetra dia mangataka amintsika rehetrarehetra mba hifanolotanana satria ny fanatanjahantena na ny baolina kitra tsy hanolo-tokana fa antsika malagasy rehetra. Tsy hivina fa 9 hatramin'ny 12 septambra ho avy izao ny lalao verina ifanandrinan'ny LGCO plus amin'ny PUAD Bamenda ny Cameroun etsy mikianjany bare Mahamasina. Eo amin'ny taranja basket kosa indray Tsioromandidy faritry Bongolava no ampetrahany fiadina ny tompon-dakan'ny Madagasikara sokajy lasivavy latsaka ny 12 taona na ny U14 ny 20 hatramin'ny 19 volana aogositra ho avy izao fifanana izay andraisan'ny ekipa 5 eo anjara araky ny vinavinan'ny ligy. Mbola Felana Rakotorsolo sy Yves Chanel hatrany. Eto amin'ny kianjany BIK Tsioromandidy no andraisana ny fiadina ny tompon-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny taranja basketball sokajy zandriny latsaky ny 14 taona na ny U14 vavy sy lahy. Aritra herinandro mahery kely ity fifaninanana ity ary efa tomomba ny eo amin'ny 900 ny fanomanana ny fandraisana azy ankehitriny. Entitra ny fitsirian'ireo mpilalao andray anjara amin'izany ny federasion ka ireo mpilalao mahafen'ireo fepetra amin'ny masotsivana apetraky ny federasionna ihany no afaka mandray anjara. Fanomanana an'io dia ny federasionna mihitsy no efa nandray tanana. Efa nezahana mihitsy izy io zany hoe hatrany amin'ny fototra mihitsy no natao zany ny fisivanana. Ny fédération dia anisan'ny manana structure ray hoe ny championnat national tsy tonga ho azy amin'izao fa efa nisy championnat régional nandeha. Any dia efa tena nandeha ny sivana. Ho anay ligue paritra rehetra zany dia efa nomena ny consigne hoe vérifieo le ankizy eo amin'le resaka alataona moa zany ny tianareo tenenina. Ary rehefa ho any amin'ny fototra no vitantsika no misoroka izany
dia aty amin'ny championnat national mino izahay fa tokony tsy dia tena nahanana olana amin'izany ntsony angamitsika eo amin'ny fanomanana. Manohan'ireo mpanao fanatanjahantena misehatra amin'ny taranja maro eto toerana ny fiadidin'ny faritra Bongolava, ny fampandrosoana ny faritra ny tanjona hoy ny gouvernoura antony hitondrany tany tsoroka amin'ny fanatanterahany ty fifaninanany ty raha ny fanazavana. Faritra Bongolava moa zany ny tanjona dia ny hoe ampandrosoan'izany Bongolava izany ary tsy omena amin'ny ta eto Madagasikara ny faritra Bongolava. Fahaizanay zany ary tena iaseho fa mahavita zay eo Bongolava ary tsy anaiko zay ho ambanin'ny faritra hafa eto Madagasikara. Eo amin'ny tontolo fanatanjahantena zany dia mbola apetsaka ihany hoe zay olona rehetra manana ny eritseritra sy finiavana ary mazava fo ampandrosoan'ny faritra Bongolava dia vonona izahay fanampy ary ny tanora koa zany dia ao anatin'izany ka tsy ny baskety ihany fa rehefa momba ny tanora ka ampandrosoan'ny Bongolava sy ampisongadina Bongolava dia volona foana amin'ny faritra ifanohana amin'izany. Ankoatra ny hetsika ara-panatanjahantena izay dia mampandroso ny fizahantany anatiny ihany koa ny toy izao. Vinavinaina maherin'ny 2 eo araka izany ireo mpitsidika ho avy any toerana mandritra ny fiadinany tompon-daka Madagasikara eo amin'ny taranja basketball sokajy latsaky ny 14 taona lahy sy vavy ity raha ny fanazavany ny mpikarakara. Fatapitra teo anoloan'ny ekipan'ny Egypte tompon-dakan'ny Afrika farany lalaon'ny Ankoeza Zavavy ho amin'ny fiadinan'ny amboara ho an'ny taranja basket sokajy latsaky ny 12 taona Afro Basket U18 2022 tamin'ny 7 no 19 no nandavon'ny Egyptiana ny ekipa malagasy hatreo amin'ny ampahampitona faharoa navita nanohatra ny Egyptiana ny malagasy ary nitarika tamin'isy 5 nisy mbadika ny lalao tamin'ny 10 minitra fahatelo ny tombony elanelana ka nefara tamin'ny isa 7 no 19 io raha pitsikosa no iatrika ny apaifadaliny Ankoeza Zala ka ny ekipa Malino ifanandrina amin'izany. Na izany atsanera nefa dia mbola mitohatra ny fahombiazana ho an'ny Ankoe Madagasikara sokajy Zazalahy eo amin'ny fiadinany tompon-dakan'ny Afrika ho an'ny taranja basketball amin'izao eto amintsika etsy amin'ny lapa fanatanjahantena Mahamasina omaly ariva raha iverenina nivokatra dia nahita fandresensika malagasy naloana ny Guinée teo amin'ny lalao apaefadalana tamin'ny 7-20 no 7-70. Averina amintsika ihany moa zany fa dia Mali indray no ekipa miandrasika amin'ny lalao manasadalana. Anjara Rajanavelo. Ankoe Madagasikara teo amin'ity lalao ampaefadalana ny Afro Basket sokajy Zazalahy latsaka 12 taona ity dia nifanandrina tamin'ny Guinée manao fotsy amin'ny sary. Tsara fanombohana ny Ankoe teto ka tir 3 points Nigeria no nanokatra izany ho antsika malagasy. Nanaraka teo ihany koa ny fanampiny isa nataon'ny ekipa malagasy ka hita taratra sahady ny hofandresena vao teo ampanombohan'ny apaefapitaona voalohany nitarika tamin'ny isa 12 ny Ankoe ny Madagasikara. Teo amin'ny ampaefapitaona faharoa nisongadina hatrany ny ireto mpilalao malagasy ireto tamin'ny tira 3 points na Alefandre Mathias. Tetsaikilany niezaka nanohatra ny Guinéanina ary nisy ihany koa ny fampidiram-baolina hitan'izy ireo ka nahatonga ny elanelanisa tsy dia mifanalavitra loatra. Na izany azy nitarika tamin'ny panier 10 ny Ankoe ny Madagasikara nentina ny ala sasatra 2-30 no 2-20. Teo amin'ny ampaefapitaona fahatelo mbola nipetraka tsara ny fahaizana mifeny tombonisa ananana ho an'ny mpilalao malagasy nitarika hatrany isika ka teo amin'ny fiafaran'ny ampaefapitaona fahatelo 7-70 no 3-30 indray ny isa. Tsy voatana intsony ny fentanentanana hitady fandresena ho an'ireto ekipany Ankoe Zazalahy ireto ary dia nazava izay fandresena izay tamin'ny isa 7-20 no 7-70 nanoloana ny Guinée. Eo amin'ny lalao manasadalana i Mali izay avy nandavo an'i Benin teo amin'ny lalao ampaefadalana no ifampikatroko amintsika malagasy raha mpitso Zoma amin'ny 10 ora sy sasany ariva etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Izay makasika ny Afro Basket fa raha somary iverenantsika kely ny Diane Flou any Vienne dia nitanterahana atao amin'ny foiben'ny niveau PEC Fund for International Development ao Vienne renivohitra Autriche androany ny fionana teo amin'ny Flou Andro Nirina Rajoel sy ny tale général-ny PEC Fund no resahany roa totamo nandritra izany ireo pecady ara stratézika telo ny fanjakana tarihany mba ivadiana amin'ny angovo madio sy azo avaozana fanadedina. Amin'izao dia ny filohan'ny Repoblika ny Vienne any Autriche izao dia niona tamin'ny tale général-ny OPEC Fund Abdulmid Al Khalifa ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina androany.
ity andrim-panjakana arabola ity izay niorina tany amin'ny taona 1770 dia ahitana firenena 12 mpikambanao aminy ankehitriny dia i Algérie, Équateur, Gabon, Indonésie, Iran, Koweït, Libye, Nigeria, Arabie Saoudite, ny Émirats Arabes Unis ary Venezuela. Tanjon'izy ireo ny ara-iasa amin'ireo firenena andalam-pandrosoana sy vondrony raisam-pirenena mba ho fampandrosoana ny toe-karena sy sosialin'ireo firenena. Anisan'ny sehatra iasan'ny angovo, ny fototra-fitrasa, ny sakafo, ny asa, ny rano misotro madio, ny fahasalamana sy ny fanabeazana. Nandritra ny fiaonana dia nasongadin'ny filoha Andry Rajoelina ireo paikady ara-stratejika 3 ny mifanjakana tarihany mba hivadiana amin'ny angovo madio sy azo avozina. Ny voalohany dia ny fanenana ny fampiasan'ny angovo mifototra amin'ny fampiasana solika mba hivadiana amin'ny angovo maitso sy azo avozina. 520 isanjaton'ny tokantrano malagasy ihany no misitraka ny herinaratra azo avy amin'ny angovo mandeha amin'ny alalan'ny solika. Taizay ambany dia ambany ary zara raha mavokatra 700 megawatt ihany koa ny orinasa jirama amin'ny alalan'ny fampiasana io angovo mandeha amin'ny alalan'ny solika io. Ny tanjona arak'izany dia ny ampitombo avy 3 na 4 eny ny famatsiana herinaratra eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fampiasana angovo maitso sy azo avozina toy ny masoandro. Manarak'izany dia narosin'ny filoham-pirenena ny paikady ampihenana ny fampiasana ny arina fandrehitra sy ny azo kitay. Nataon'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina mba ho laharam-pahamehana zany ho fiarovana ireo velararara hatramin'ny 5 hektara. Paikady ara-stratejika fahatelo netiny ihany koa ny fampiroboroboana sy fanaovana laharam-pahamehana ny fizarana ny kit solaire. Izany dia mba hanafoana tanteraka ny fanampiana arabola, endrika fandaniana arabola ataon'ny fanjakana amin'ny vidin'ny sultany amidy eny an-tsena. Mamokatra angovo madio ny kit solaire ary ahafahana mampitombo ny isan'ny vahoaka afaka misitraka herinaratra isan-tokantrano. Mitovy ny fijeren'ny rotonta ary samy resy lahatra amin'ny fametrahana ho tanjona stratejika ny fivadiana ny angovo maitso sy azo avozina sy ny fampiasana ny angovo madio amin'ny fandrahoana sakafo ao an-tokantrano na ilay antsoina hoe clean cooking. Anisan'ny fiaraha-miasa goavana nanomboka any amin'ny faran'ny taona izay niresahan'ny rotonta ny hanombohan'ny tetikasa clean cooking sy ny fizarana kit solaire hatrany amin'ny 3 tapitrisa ho an'ny tokantrano malagasy. Ny OPEC Fund izay manindrahindra tsy tokony hanombana na hanapahana ny ala intsony. Miara-dalana amin'izany ny fanomezan-danja ny fahaleovantenan'ny vehivavy ary efa tafiditra anatin'ny tetikasan'ny OPEC Fund ny fampiroporoboana ny clean cooking. Teto ihany koa dia nanasa ny tale jeneralin'ny OPEC Fund ny filoham-pirenena malagasy mba ho avy hitsidika any Madagasikara. Izay koa manakatona ny fampahalambavao tamin'ity takariva ity. Mankasitraka anao ny araka tamin'ny teto hatramin'ny farany fa mefotoananao ny tena koa amin'ny rapitso indray anasananao kosa ny anaraka ny la quotidienne lavadora aorian'izay ny vaovao amin'ny fiteny frantsay irana amin'ny namana Ruth Christelle Rakoto Malala. Veloma tonga. Couche culotte